Ya, fanentanana ny ahy mikasika an'ity fanjakan'Andriamanitra ity. Izany hoe tiako izany ny hanentana antsika vahoaka Malagasy rehetra manerana ny Nosy momba izao fanjakan'Andriamanitra hajoro eto Madagasikara izao. Zaho zany tena manentana antsika fa tadidio fa betsaka ny firenena manerantany fa maninona no tsy nifidin'Andriamanitra? Any ny firenena malaza rehetra rehetra, firenena lehibe, firenena mandroso, fa maninona no tsy nifidin'Andriamanitra? Dia hoy izy ny Soratra Masina hoe, Hevero ny fiantsoana anareo, fa ireo kosa dia taranaka voafidy, fanjaka mpisorona. Olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany ianareo, hilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo, hoe, Indro, mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavanao. Izaho izany raha tena nandinika dia tena hoe niangaran'Andriamanitra izao firenenantsika izao. Navahan'Andriamanitra noho ny firenena rehetra isika ry havana. Navahan'Andriamanitra noho ny tany rehetra tsika ry havana. Izay no manaporofo fa tena tian'Andriamanitra i Madagasikara. Ka eto aho dia manao fanentanana antsika vahoaka, andao zalahy hiaraka hientanentana, hifanome tanana sy hifanohana hametraka an'ity fanjakan'Andriamanitra ity eto Madagasikara. Tsy tokony ho enjehintsika izao fanjakan'Andriamanitra izao, ary tsy tokony ho haratsiantsika, tsy tokony ho ambanimbaniana mihitsy. Mbola betsaka anie ny olona manesoeso ao anatin'io Facebook io ao e! Mbola betsaka ny olona manamaivamaivana, manambanimbany, manao tsinontsinona izao fanjakan'i Jesosy izao. Ry havana malala, tiako ny hanentana antsika fa matoa itsika no fidin'Andriamanitra nametrahany ity fanjakan'i Jesosy Zanany ity an, tia antsika Jesosy. Andao tsika hiaraka hanaiky ny hijoroan'ny fanjakam-pisorona eto Madagasikara ary ho vonona hifidy an' Andriamatoa Filohantsika izay Filoham-pirenena vaovao dia i Marc Tatandraza. Fidio io fa io no vahaolana, io no hanafaka, io ny irak'Andriamanitra, io no solontenan'i Jesosy Kristy avy any an-danitra, ambasadaoron'ny lanitra, solontenan'i Jesosy Kristy izay hitondra ny firenena malagasy. Ka dia ndao tsika hanohana azy amin'izao firotsahan'ny kadidà filoham-pirenena izao. Tsy tokony ho hamaivanintsika, tsy tokony ho enjehintsika, tsy tokony ho ambanimbaniantsika fa tokony ho haharesy lahatra antsika. Famonjena anie ity ry havana, fanavotana anie ity e, fanafahana ity. Tia antsika Jesosy. Fanjakan'i Jesosy no hatao fa tsy fanjakan'olombelona. Fanjakan'Andriamanitra no hajoro fa tsy fanjakana politika. Dia aleonao ve izany resy lahatra amin'ny fanjakana politika satanika? Dia magnenjika izao fanjakam-pisorona fanjakan'i Jesosy izao ve izany ianao? Dia tianao izany fanjakan'i satana devoly? Dia ianao izany dia miandany amin'ny fanjakan'i satana? Dia miandany amin'ny atokon'ny tim, hay anay Ravalomanana ihany, atokon'ny tgv, anay Andry Rajoelina ihany, antokon'ny Arema, anay Ratsiraka ihany, antokon'ny hvm, anay Hery Rajaomampihana ihany. Olombelo ireny, fanjakan'olombelo ireny. Ary tadidio fa i satana no ambadikin'ireny. Izay no atao hoe fanjakan'ny bibidia. Vakio tsara ny Apokalypsy toko faha 13 andininy faharoa. Hoy izy ny Apokalypsy 13 deux hoe i Satana no nanome seza fiandrianana ny bibidia sy fahefana sy hery. Izany hoe fanjakan'i Satana izany ny fanjakan'ny bibidia. Ny dragona moa tenenina. Ia ma dragona, dragon, ataoko Satana. Amin'ny Apokalypsy 12 andininy faha 9 ange milaza fa i Satana ilay dragon. Ka i Satana no nanome seza fiandrianana sy hery sy fahefana ny bibidia. Dia aleonao ve izany miandany amin'ny fanjakan'ny bibidia fanjakan'i Satana? Tsy aleonao ve hoe resy lahatra amin'izao fanjakam-pisorona izay ajoron'i Marc Tatandraza eto Madagasikara miaraka amin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta izao? Ry havana, manentagna anao aho, tia anao Jesosy. Andao tsika hifidy candidat avy amin'i Jesosy Kristy. Solontenan'i Jesosy hitondra an'i Madagasikara. Fa aza miandany amin'ireo mpanao politika lainga izay ampiasain'i Satana mamotika izao firenentsika izao. Ireo anie mpivarotra tanindrazana e! Ireo anie mpamotika firenena! Ireo anie voalavo! Mpamotika, mpanimba, mpandrava. Tsy tonga ny devoly raha tsy hanimba sy hamotika. Fa Jesosy kosa hitondra fiainana be dia be. Tia antsika Jesosy. Andao hifidy ny zao fanjakam-pisorona zao. Andao ho resy lahatra hametraka an'ity fanjakan'i Jesosy ity eto Madagasikara. Toherintsika ny fanjakan'i Satana dia ireo mpanao politika ireo. Izaho manokana dia efa tsy resy lahatsy intsony ny amin'ireo mpanao politika ireo. Na dia hilatsaka eo anao Ravalomanana, na hilatsaka eo anao Andry Rajoelina, na hilatsaka eo anao Hery Rajaompihana, raha izaho manokana sy ny ekipako rehetra efa tsy hifidy anareo lasteo. Tsy hifidy anareo izahay satria nareo ampiasain'i satana mamotika ny tanindrazanay. Efa ny hitanay anie ny asanareo e! Nareo nefa nitondra firenena teo e! Efa filoham-pirenena teo nareo nitondra, efa hitanay ny fomba fiasanareo fa tsy nahomby fa nanimba, nameno kibo, nameno paosy nareo. Fanananareo nalefa tany amin'ny banky mondialy tany. Hitanay daholo anie tetibolanareo reny e! Ny vahoaka nihamahatra ihany, nijaly foana, krizy. Ka tsy aleonay ve izahay mifidy an'i Jesosy sy ny fanjakam-pisorona izay ho entin'ity iraka avy any an-danitra ity? Izahay aloha fa tsy resy lahatra intsony ny fanjakan'i Satana, fa dia efa vonona izahay hametraka ny fanjakam-pisorona eto Madagasikara. Ary efa maro be tsy tambo saina izahay resy lahatra amin'ny fanjakam-pisorona. Ka ho antsika izay efa resy lahatra rehetra rehetra izany dia entanina izany tsika mba hifanangonangona, mba hifampiantso an-tariby an-telefony na hifampiresaka ato amin'ny Facebook ato tsika, mba hifanangonangona tsika mba hahafahantsika mi-demarre tanteraka an'ity fanjakam-pisorona ity fa efa be da be koa ny namantsika mijaly sy mahatra mosary amin'izao fotoana izao ka mba hahafahantsika mitsindro haingana ny tanindrazantsika sy ny firenenantsika, indrindra tsika tanora. Efa entanina izany isika amin'izao fotoana izao hifampiantso mba hahafahantsika hifandinika fiaraha-miasa izany hahafahantsika mametraka an'ity fanjakam-pisorona ity ka dia ny numéro téléphone moa dia efa hitanareo ireny dia hifampiantso izany isika amin'ity herinandro ity fa dia misaotra betsaka anao nagnaraka an'iny fandaharana iny fa mbola hiditra amin'ny lalindalina hatrany isika. Misaotra tompoko.